privé Armandine Tsaramandroso ambony misokatra ny fisoratana anarana ho an'ny classe 6e hatramin'ny terminal AD. Misy ihany koa ny seconde spéciale ary ny tolotra manokana ho an'ny classe 6e sy 5e. Cours CPE mangarivotra sy annexe CPE eo amin'ny plaque bataille efa misokatra ny fisoratana anarana ho an'ireo izay hanao cours BEPC sy bac série ACD. Mbola mitohy ny fandraisana mpianatra ho an'ny deuxième vague. Tafiditra ao anatin'ny faritra mena amin'ny fisian'ny aretina kitrotro ny distrikany Mahajanga voalohany. Betsaka ny toeram-pisotroana na bara miorina eto Mahajanga kanefa vitsy ny mahazo lalana avy amin'ny foibe party ny etra. Apetraka ny paikady ho fiomanana amin'ny fiatrena ny loza voajanahary atao anatin'ny faritra Boeny. Anomboka amin'ny sabotsy izao ny fifaninanana ara-panatanjahantena ho an'ireo sapan-draharaha ara-panjakana sy ny orinasa tsy miankina eto Mahajanga. Ireo no lohateny vaovao ho arahinao izao atoandro ny alarobia izao atolotry Anise Rasy Mandimby. Ity ny alarobia fa 1 ny volana novembre taona 2024 manatra batopo klasy tompoko vavy ary ampanajana no anasanantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany eto amin'ity radio telenaka ity amin'izao antoandro izao. Araka nitatsika tao anatin'ny lohateny-baovao teo dia ny pejin'ny fahasalamana avy hatrany no entintsika isantarana ny fotoana amin'ity androany ity. Tafiditra ao anatin'ny faritra mena amin'ny aretina kitrotro ny eto amin'ny distrikany Mahajanga voalohany amin'izao fotoana izao. Nanomboka tamin'ny alakamisy fa 5 ny volana novembre teo no efa nahitana n'izany trangana aretina kitrotro izany ny teto amintsika ary mbola mitohy hatrany izany mandraky ity androany raha ny tatitra azo avy amin'ny médecin inspecteur Dr Solange avy ao anivon'ny distrikany Mahajanga voalohany ary tsy mitsahatra mahazo antso sy mahazo tatitra avy ao anivon'ireo CSB zay misy ato amin'ity distrikany Mahajanga voalohany ity ny avy ao anivon'ny fahasalamam-bahoaka raha ny vaovao ray. Ankoatrany eto amin'ny tanànan'ny Mahajanga tapo-tanàna dia ahitana an'izany trangany aretina kitrotro zany ihany koa ny any amin'ny distrikany Ambatoboeny sy ny ao amin'ny distrikany Marovoay. Arahantsika ny fanampanazavana aiza ho aiza ny tranga misy eto Mahajanga amin'ny ity aretina kitrotro ity. Tafakatra 7 ireo olona voan'ny aretina kitrotro eto amin'ny distrikany Mahajanga voalohany. Nanomboka tamin'ny alakamisy fa 15 ny volana novembre teo hatramin'ny talata fa 20 ny volana novembre. Raha ny tatitra azo avy amin'ny médecin inspecteur distrikany Mahajanga voalohany Dr Solange. Tafiditra ao anatin'ny faritra mena amin'ny aretina io ny distrikany Mahajanga voalohany raha ny fanazavana. Ny kitrotro zany dia ny fivoahany mandrotsirotsy amin'ny vatana. Misy ohatrany tasitasy le izy manao an'ilay éruption cutanée le olona zany hoe misy mibotsibontsina ny vatany rehetrarehetra amin'izay fotoana zay. Miaraka amin'izay ilay mibotsibontsina zay dia mafana hoditra ilay olona. Miaraka amin'izay dia mena be le masony mandeha ranondelo izy dia miafarany anatin'ny ativavany any misy fotsifotsy ka midika zany tsy miandry ela retsika ireo olona fa raha vao misy an'izay na fambara anankiroa amin'izay fotsiny hoe mandrotsirotsy le vatan'le olona mafana be le zaza na olona lehibe dia manantona tobi-pahasalamana. Ny fanaovana ny fisian'izay kitrotro zay matetika dia ny olona tsy vita vaksiny. Ny zava-misy nefa eto an-tampon-tanàna Mahajanga misy ireo olona vita vaksiny no tratra fa mety efa elaela hoe satria misy zaza efa 12 taona no tratrany. Misy ny vaksiny fa nefitry ny zany aretina kitrotro izany eto amintsika ho hiatrany ny fanazavana. Ataovy ray aman-dreny ny vaksiny alohan'ny faheritaonany zaza.
ny zava-misy moko tatoa dia maro ireo le olona tady andany vaksiny nefa zao mipoitra ho azy ny aretina dia lasa itsika no sahirana ary ambara eto fa ny ao amin'ireo lay dokotera mpanome ny certificat de vaccination ampidiranareo zanakanareo hianatra dia tsy ahazo an'ilay certificat de vaccination ianareo raha ohatra ka tsy vita vaksiny lay zanakareo. Ny sampandraram-panjakana misahana ny fahasalamam-bahoaka eto Boeny efa miara-miasa tanteraka amin'ny hôpitaly tsy miankina amin'izao fotoana izao amin'ny ady atao amin'ny ity aretina kotrotro eto amin'ny distrikany Mahajanga voalohany ity. Raha misy ny fahatsapanareo an'ilay fantatrareo fa roy kotrotro mahazo an'ilay olona dia tsara ihany ampafantarinareo zahay ety anivon'ny fahasalamana ato amin'ny district mba hafana satria misy tatitra ho ataonay isakariva dia izahay ety no mandefa azy na miantso anay nareo na mibipy anay nareo dia zahay no miantso anareo mba hahafahantsika mahazo an'ilay antotanisa marina. Ny fanatonana vetrany ny tobim-pahasalamana no tokony atao raha miseo ireo trangana-retina voalaza tetsy ambony ireo. Ny fanaovana vaksiny ho an'ireo zaza latsaky ny heritaona no fisorohana mahomby indrindra amin'ity aretina kotrotro ity. Zay ny mikasika ny aretina kotrotro zay ao anatin'ny fotoana zay tena mampirongatra azy tanteraka isika amin'izao fotoana izao araky niny fanadidina zay no tanterahana teo iny eto amin'ny distrikany Mahajanga voalohany averina ihany fa efa tafiditra ao anatin'ny faritra mena amin'ity aretina kotrotro ity ka ilana ny fitandremana ho an'ny tsirairay raha miseo ireny tranga sy ny fambara zay voalaza ny médecin inspecteur teo reny dia tokony ho mailo avetrany ary anatona ny tobim-pahasalamana zay mahazatra atsika ijery ny toe-pahasalamana afahana ihany koa mitsabo an'izany aretina kotrotro izany. Ny fanaovam-baksiny ihany koa no vahaolana mahomby isorohana an'ity aretina ity raha ny fanazavana voaray. Fa efa ao anatin'ny fotoam-pahavaratra isika amin'izao fotoana izao efa vonina tanteraka ny avy eo anivon'ny BNGRC raha ny eto amin'ny faritra Boeny no resahana efa misy ny atrikasa fiomanana sahady amin'ny loza voajanahary zay handalo ao anatin'izany fotoam-pahavaratra 7 sy ny fidirana ny taona 7 izany. Sy arahantsika ny fanazavana miaraka amin'ny sitraka rarin-jatofo. No enona sy nalaina avokoa ny olana rehetra misy eo anivon'ny faritra ahafahana miatrika ny loza voajanahary amin'ity taona 2022 ity taoriana ny faritra Vatovary Fitonany izay no safidina nanomboana izany dia anjara ny faritra Boeny indray no anatanterahana ity atrikasa ity. Tombo lehibe ho an'ny faritra ny fandraisana izao atrikasa izao raha nambara ny prefet ny Mahajanga. Araka ny nahitantsika azy teo moa zany dia tsy zanakalafo ary hitanareo tsara fa tsy tompotrano miondro atsika amin'izany fanatanterahana ny paikady nasionaly iatrehana ny loza sy tandindroza voajanahary izany ka androany moa zany dia tonga eto amintsika ny avy any amin'ny bureau nasionaly hitondra an'izay toromarika zay tsara fantatra manokana izay indrindra ao amin'ny lafiny ara-lojistika. Fantatrandreo fa ny faritra Boeny dia efa nahavita mifanavaozana an'ilay drafitrasana ilay paikady ianteatrehana ny loza voajanahary izany. Androany zany dia ny ao amin'ny lafiny ara-lojistika manokana dia ahazo toromarika ilaina amin'izany entina anatsarana kokoa ny izay fiadivana ny loza izay. Ary zay no mazava-dehibe le fivoriana androany ato anatin'ny faritra Boeny mihitsy no anaovana an'izay fanatanterahana an'izay paikady zay mba hahatonga atsika araka n'ilay teny filamatra nataon'ny BNGRC hoe izay tsara fiomanana tsy ho tampon'ny loza. Ny BNGRC nasionaly mihitsy no atonga manatanteraka ity fankakevitra izao ary maro ny tanjona amin'izany raha ny voalaza. Raha amin'ny ankapobeny mako isany agnatin'ny voalaza ho ny politique nationale ny gestion des risques et des catastrophes zany ny fanatsarana ny fiomanana amin'ny fiavian'ny loza sy ny tandrindrodoza eto Madagasikara. Araka ny voalaza amin'ny teny filamatra ny BNGRC magnano hoe izay tsara fiomanana tsy tampon'ny loza.
ka maro zany a ny mpiaro minombonantoko na ny secteur samby efa miomana am'izay zavatra zay na ny UNICEF na ny Croix Rouge na ny mpiara-mombonantoko hafa na ny fanjakana koa aza fa izay zavatra zay zany tsisy mipetraka tsisy voarindra tsara ary tsy tonga amin'ny toerana amin'ilay famonjena le olona sy ny fananany raha tsy tsara petrapetraka koa zany ny lafiny ara-lojistika dia izay zavatra zay zany karazana fandalinana misimisy kokoa ary fanatonana misimisy kokoa ny amin'ny région izay fomanana ara-lojistika zay mandritra ny 3 andro no anatanterahina ny atrikasa io izay manomboka ny maraina ny talata fa 2 ny volana novambra teo ka tsy farana raha tsy ny alakamisy fa 3 ny volana novambra taona 2024 ao amin'ny chambre de commerce ny Mahajanga kosa no toerana anatanterahana n'izany araky ny fantatra tao anatin'iny fanadiadiana iny fa zay tsara fiomanana tsy ho tampoiny loza ao anatin'ny fotoam-pahavaratra isika amin'izao fotoana izao ilaina tokoa ny fiomanana eo amin'izay fitsenana ny loza voajanahary izay araky ny nambarany avy ao anivony BNGRC ary zay raha teo ihany koa ny tanjona ny antony nanaovana niny atrikasa iny zay mandritra ny 3 andro eto amin'ity distrika ny Mahajanga voalohany ty ny BNGRC avy any andrenivohitry Madagasikara BNGRC national mihitsy no tonga eto amin'ny faritry boeny amin'izao fotoana izao manatanteraka ny atrikasa io manome ny toromarika rehetra ihany koa ahafahana misoroka an'izany ady atao amin'ny resaka loza voajanahary izany fa toizatsika ny raha mikasika ny tatandraza ny vaovao farany azo monko dia nisy ny fanamborana ny marika tatandraza teto amin'ny ity tanànany Mahajanga ity nentina tany Ambovimbe Androy satria dia misy ireo raha maro anenjehana an'izany marika tatandraza izany any antoerana naoentina teo amin'ny fitsarana ny tenany ary amin'izao fotoana izao efa misy ihany koa ny fanapahan-kevitra zay noraisina avy ao anivo ny fitsarana nahiditra amponja any Ambovimbe i apôstôly marika tatandraza rehefa voasambotra teto Mahajanga ny 15 volana novambra lasa teo didy fampisamborana laharana NR 053 tsipika C/D nivoaka ny 12 volana marsa 2020 no nisamborany zandary azy ka nalefa avy hatrany tany Antananarivo tao ihany koa no nanaovana ny famotorana rehetra na ny fanadiadiny raha tsy aivina dia fandikan-dalàna maro no vita ny tatandraza tamin'ny faritra maromaro teto Madagasikara ka nisy ny fitorinana tao azy tafiditra amin'izany ny fakanan-kery ny zaza tsy ampy-taona miisa 12 avy tany Mananaravaratra sy Sonerany Vongo noentiny nakany Bekily ireo ankizy vavy ireo marina fa efa nisy namany ny marika tatandraza na azo lazaina hoe prêtre kombakomba aminy efa nahiditra amponja any Ambovimbe taore ny fisambora ny mpitandro filaminana azy ireo volana maromaro lasa izay eo amin'ny pejy tsy fandriam-pahalemana kosa indray nisehona alatromby indray ny tao amin'ny tanànany Andranomavo ao amin'ny distrikany Soalala iny tamin'ny herinandro lasa teo iny fantatra moa fa omby amanjato no tsy manana taratasy ara-dalàna trateaky ny mpitandro ny filaminana tany Antoerana Judith Rakotovao no mitatitra ny vaovao mikasika an'izay omby miisa 770 miampy basy iray niaraka tamin'ny olona folla voasambotry ny mpitandro filaminana avy ao anivony zandarmerie pirenena ireo tamin'ny zoma 12 novambra lasa iny tao Andranomavo distrikany Soalala atao anatin'ny faritra Boeny raha ny loharanom-baovao nisy olona nampilaza tamin'ny mpitandro filaminana fa misy omby zato mahery avy tany amin'ny distrikany Maintrano faritry Melaka tamin'ny andro io niazo an'Andranomavo Mariana fa tsenanomby ny tao Andranomavo nanomboka tamin'ny 12 novambra ka ny farana ny talata 20 novambra nanao ny asany avy hatrany ny mpitandro filaminana raha nahenony vaovao ka tamin'ny toerakafa no nanaovana ny velam-pandrika osoka avokoa ny taratasin'ireo omby 770 ireo rehefa natao ny fisavana nisy mpanarady avy any Maintrano koa nanamarina fa azy ireo ny omby ary saika amidy tamin'ny tsenanomby tao Andranomavo efa voatazona eo anivony zandarmerie pirenena eto Mahajanga ireo olona folo tratra sy ny basy anaovana fanadiadiana sy ny famotorana
atolotra ny fampanoavana araka izany ny raharaha aorian'izay fanadiadiana izay. eo amin'ny pejy fanatanjahantena kosa indray dia mikarakara etsika tournoi itsenana ny fetiny Noely ny eo anivon'ny sampandraram-panjakana avy eo anivon'ny sampandraran'ny tanora sy ny fanatanjahantena etoboeny amin'izao fotoana izao ifaninanan'ireo tanora sy ny mpiasa mpanjakana izay misy eto amin'ity distrikany Mahajanga voalohany ity izany lalao ara-panatanjahantena izany isan'izany ny taranja football ary ny taranja basketball atreto dia mbola mitoyatrany ny fandraisana ny ireo olona rehetra zay te anjara amin'ity lalao ara-panatanjahantena ho an'ny fetiny Noely ity Aldora Kotorlala no amitina ny vaovao ny taranja kitra na football ho an'ny tanora sy ny olon-dehibe ny taranja basketball mixte itambara ny lahy sy ny vavy ireo no ifaninanana mandritra ny fiadinana ny amboaran'ny Noely ho an'ny sampandraram-panjakana sy ny orinasa tsy miankina rehetra eto Mahajanga ny sampandraram-paritra ny tanora sy ny fanatanjahantena eto Boeny no mikarakara ity fifaninanana ity zay ato amin'ny direction régionale na jeunesse et sport moa zany mikarakara tournoi coupe de Noël interservice zany izy io dia hitantsika taranja anankiroa football dia basketball mixte zany hoe basket zany misy le mixte zay zany lehilahy efatra dia vavy anankiray dia football zany catégorie anankiroa jeune sy vétéran dia io tournoi zany dia manomboka amin'ny sabotsy ho avy zao le 24 novembre ka hatramin'ny alahady 23 décembre dia nisan'ny mpandrainjara zany am'izao ho an'ny foot zany 12 zany atreto dia ho an'ny basket 10 amboara ondry matavy no atolotra ho an'ny voalohany amin'ny squad rehetra amin'ity fifaninanana ity dia ny loka hozaraina moa zany amin'io ho an'ny voalohany zany mahazo na ho an'ny basket na ho an'ny foot mahazo ondry matavy anankiray zany dia miampy kalisy anankiray dia ho an'ny faharoa zany kalisy lehibe anankiray zay zany ny loka omena amin'io afaka mandray anjara daholo zany na orinasa mpanjakana na orinasa privé ma-interservice azy zay zany tsy manavaka izy fa misy any koa nefa tournoi natokana ho an'ny mpanjakana fotsiny dia le ajoemi taloha zany na AGF izy amin'izao fotoana zao fa mbola tsy zay aloha mandeha zao fa mbola interservice fanjakana na privé afaka mandray anjara daholo mbola mitoetra amin'ny anio arivo ny farany fandraisana ireo rehetra mbola maniry te handray anjara amin'ity fifaninanana zay karakarainy sampandraram-paritry ny tanora sy ny fanatanjahantena eto Boeny ity ka anentanana ny rehetra mba handray anjara amin'izany anomboka ny faefatra amby roapolo ny volana novambra izao ny lalao rehetra ary tsy farany ratsy amin'ny fahatelo amby roapolo ny volana desambra 2024 mandray vahiny araka nitantsika zao ny fotoany fampahalalam-baovao antoandro eto amin'ny radio télé nakay Yohan avy ao amin'ny body aptitude eto Mahajanga miaraba Yohan faly miarabantsika rehetra natogatrano any zay manaraka an'izao vaovao amin'ny atoandro zao dia miarabanao monsieur Anissé eny ary tonga sio zany eto amin'ny plateau radio télé nakay maromaro ireo vokatra zay misy ao amin'ny boutique body aptitude zay noentinao eto amin'izao fotoana zao ino jiaby reto zay moa zany a boutique zay moa zany boutique mivarotra resaka appareil photo console de jeu ary téléphone dia ny tonga eto zany zay mpafantatra atsika rehetra mponiny Majunga hoe zay ao amin'ny body aptitude zany manao ny resaka atao hoe Black Friday io système Black Friday zany dia système zareo any France izy io amin'ny resaka vente dia hoe manao réduction na prix zany
so moa zany a moins 10% ka hatramin'ny moins 50% ny prix ny entana zay midy ao am'le boutique zany de zay zany eto amin'ny bout d'aptitude zany a manao an'izay système zay hoe Black Friday a manaraka ny norme français satria zany entana anay ao amin'ny bout d'aptitude zany a avy any France daholo. De karazana entana manahoana no amidy ao amin'ny bout d'aptitude? Izy moa zany fa nilazaiko teo a resaka appareil photo. Ankoatran'izay misy ny appareil photo reflex ohatra zao le izy a reflex de misy ny bridge ohatran'izao le bridge zay lazansika hoe semi pro de misy koa ny compact le appareil photo numérique kely ohatran'izay de ohatran'izay zany misy ny speaker Sony le tena vrai marque tia miaraka amin'ny JBL waterproof tena izy ty fa tsy le hitahitantsika amin'ny sisisiny reny varovaratra n'olona amin'ny sisisiny reny. De eo any aizany toerana ahitanany zany bout d'aptitude zany afana manjifa nyreto vokatra be deaibe zay santionany fotsiny oentina eto amin'ny plateau fa aizany toerana misy anareo? Zay moa zany dio amin'ny enceinte Shoprite Bobab City Tsaramadroso a vao mitsofoka ianao vavadiny Shoprite a de amin'ny ilany à droite a misy ny box misy any bout d'aptitude amin'ny ilany droite zany vao mitsofoka ny vavahady be ny Shoprite io de tsy mitsofoka ny anatin'ny Shoprite ihany fa aty ivelany ty misy box boutique areo de am'izay ary amin'ny farany sisisiny ary somary sarosarotra kely zany tany satria zay somary amin'ny sisisiny ihany fa misy hoe soratra eo ambony zany misy soratra hoe bout d'aptitude de ao zay ahitananay zany. De ho an'ny bout d'aptitude ave misy service après vente na ataontsika koa hoe garantie ho an'izay manjifa le entana? Ny entana moa zany hoe araka lazaiko teo occasion de France na misy koa vaovao de le izy zany tsisy atahorantsika aloha zany satria reto entana reto mandalo contrôle de qualité aloha zany izy avy any de mandalo contrôle de qualité izy ao amin'ny douane ao de zay vao izy tonga aty izy zany hoe marque tena vrai le izy tena vita hoe compagnie européen zany le izy fa tsisy atahorany garantie 1 mois zay ny de tsara mareko eto zay manao facilité de paiement ho an'ny ohatra olona zany hoe de misy zavatra tianao zao ohatra hoe tianao zao ty appareil photo bridge ty de raha ohatra hoe amin'ny vidiny zao ohatra hoe ataontsika hoe vidiny zao ataontsika hoe ohatrina re zany ataontsika hoe 445 000 ariary eo ohatra zay de afaka manome avance ianao ohatra hoe mepenao zany zay 45 000 ariary zay amin'ny avance mba entina hitazomany an'lentana zany ho anao le izy raha ohatra tianao de après zany mena durée anao 1 mois icomplétenao an'izay 445 000 ariary zay afaka menao zany raha ohatra anao mipe an'izay 45 zay de afaka manome tsikelikely anao mandrapahafeno an'izay 400 000 ariary ambiny zay de lasanao ny entana rehefa avy eo. Ankoatran'le tolotra ataonareo moa zany amin'ny andavanandro manahoana ny vidin'entana? Ny vidin'entana moa zany normal ihany ka zay ka am'izao ny karanay eto amin'ny plateau eto tianay mampafantatra anareo fa misy ny réduction be da be amin'ireo entana zay avarotra ny ao amin'ny boutique bout d'aptitude ny rehetrarehetra reo fa be da be zay nanjifa tao amin'ny bout d'aptitude zay tsisy zay tsy nahazo réduction aloha fa amin'ity zany mbola mahazo réduction mbola ambaniny hoe moins 50% zany fa miatsasa vidin'le entana mihitsy zany moins 50% zany de amin'ny entana rehetrarehetra ao raha ohatra zany anao fa nandalo tao amin'ny boutique bout d'aptitude ka nisy entana tianao fa misy réduction zany izy am'izao isika miteny zao nanomboka tamin'ny latsinainy izy ka hatramin'ny zoma fa io zany arakaraka le hoe le système en France zany raha ohatra ka misy zany prolongation de mitohy le izy misy koa zany ny Black Monday ohatran'izay milatsinainy zany de mbola mitohy zany le izy rehefa ohatra misy hoe mbola mitohy le système hoe Black Friday any France. Maromaro ihany zay voaresaka teo zay eo any amitianatsika azy anao afisana ihany koa ny fanentanana sy ny tolotra zay misy ao amin'ny bout d'aptitude. De manentana atsika pony mazenga rehetrarehetra zany mba avy natao hitsidika fotsiny na anytany na hoe se renseigner fotsiny na hoe ahoana fa afaka mandray anao zay ao amin'ny bout d'aptitude afaka manazava sy hoe mifanakalo hoe ahoana ny atao ka afaka manome hevitra anareo raha ohatra misy tianareo zany tianareo fantatra. Hatramin'ny novina moa izy teo? Hatramin'ny zoma aloha zany satria izy hoe Friday zoma fa raha sendraka hoe misy hoe le prolongation afaka tohizany io na ianao tonga foana fa tsy manina fa mena réduction foana zay tonga tao zany nahazo réduction foana aloha hatrizay hoe amin'ny entana zay amidiny le marque manahoana kalitao ny entana am'izany tena marque tena matetiky manko raha vazaka atao promotion karahan'io zany le zavatra de eritreritran'olo entana mora simba zany
manahoana ny le izy no zany fa nyteneko teo hoe occasion de France tena vrai le izy tena vrai Nikon na Canon ny rehetrarehetra reo ohatrany ty zao ny vehivavy izy ty resaka brochine à vapeur ty zao branchena fa misy figo karazany figo be da be ao de branchena izy de manatsotsotra volo izy raha ohatra ka hoe ho an'ny vehivavy zao ty de zay mivarotra CD na jeu PS4 sy Xbox One ary Nintendo Switch ankoatran'izay misy ny téléphone tena izy tena Huawei ty Huawei vrai marque tena vrai ty simple sim simple ty 64 Go mémoire interne ty sady misy empreinte digitale de 4 Go de RAM de misy koa ny Asus Zenfone lazana anazy ty matanjaka be ny appareil photo ty mazava be mandeha any amin'ny 13 mégapixels any safady eny ary isoratsika Yohana avy ao amin'ny bodo aptitude nitondra santionany amin'ireo entana ao anatin'izay tolotra zay karakaraina izay miazakazaingana zany eny amin'ny bodo aptitude aiza moa le toerana teo ao amin'ny Bobab City Tsaramaandroa Enceinte Shoprite ao no ahitana azy misy soratra hoe bodo aptitude eny ary isoranao Yohana toizatsika ihany ny fotoan'ny fampahalalam-baovao amin'izao fotoana izao dia tsikiaritra fa mirongatra ny bara mitsiry sala amin'ny anana ny bara eto amin'ity tanànany Mahajanga ity betsaka amin'izy ireny no tsy manara-dalàna raha ny fanazavana azo avy amin'ny tompona andraikisa resy lahatra ny taleparitry ny hetra eto boeny fa maro ny bara tsy manara-dalàna eto Mahajanga nambarany fa mitsiry toy ny anana ny bara eto amin'ity tanànany Mahajanga ity amin'izao fotoana izao miroborobo tokoa izy io eto raha tsy teny fotsiny za tamin'ity taona tya farafamarony tsy ampy 5 akory betabe raha zany 5 teneniko zany satria miaraka ao anatin'izay ny grossiste ny autorisation de vente de boissons alcooliques délivré tato aminay ato une année zany de jereo anefa ny firoborobony bara midika zany fa be da be ny bara tsy ara-dalàna be da be ny bara misokatra tsy manana licence ozy ny fiteninay ato zay moa ny terme technique ilazana izy io nefany ny zava-misy hoa zay nombre approximatif ny teneniko taminareo zay nombre de licence de boisson alcoolique n'autorisenay tao anatin'ity taona ity nefa za mino be da be lavitra an'izay ny nombre ny bara misokatra tsy ara-dalàna daholo tokony andraisana andraikitra izy io ary tsy andraikitry ny mpiasany hetra irery tsy nisy fandraraparitry ny hetra no tokony hanakatona n'ireo bara tsy manara-dalàna zay misy fa ny manam-pahefana hafa na ihany koa sampandraram-panjakana hafa zay misy eto amintsika tsy hoe manilika andraikitra zay iantsoriany deria ny hetra eto Mahajanga zany de vitany tanteraka satria ny midélivrer licence no andraikitray fa ny fermeture de acte administratif andraikitry ny manam-pahefana hafa akoatran'ny direction régionale des impôts tsy azo atao ny manorina bara ao anatiny 50 metatra mialan'ny sekoly ny fiangonana ny hôpitaly sy ny maro hafa raha ny fanazavana nomeny hitaleparitry ny hetra eto boeny misy ny atsonay hoe zone protégée midikan'le zone protégée de hoe raha ohatra ka ao anatin'ny 150 mètres de vol d'oiseau ny manasaraka n'le bara si les zones protégées inona damolo les zones protégées établissement public hôpital école lycée be da be raha vo ao anatin'izay zone zay zany le izy de tsy tokony anana licence misy ka be da be nefa hitanareo araka ny teneninao teo hoe akaikina église le izy na akaikina mosquée le izy na akaikina bara tsara homariana zany hafa indray kosa ny fipetraky ny tantara raha ohatra ka ilay bara no nitsangana voalohany teo amin'ireo toerana voalaza tetsy ambony ireo fa raha ao anatin'le zone protégée misy zay zavatra teneninareo zay de vérifiena ny antsonay hoe droit acquis dikan'le droit acquis so de le bara ny tonga talohan'le église ohatra na tonga talohan'le école de mazava ho azy efa droit acquis n'le bara le licence nomena azy satria tamin'ny fotoan'andro ny délivrena n'le licence zany mbola tsy teo le école fa rehefa taty aorina vao tonga le école de mazava be fa manana an'izay droit acquis zay le bara raha izay ny zava-misy dia goragora ny fampiarana ny lalàna mikasika ny bara eto Mahajanga
tsy misy ny fandraisana andraikitra amin'ireo bara tsy manara-dalàna eto amin'ity tanàna ny Mahajanga ity. Vaovao eo amin'ny tontolon'ny fampianarana kosa indray fa saingy ny fampianarana ara-teknika no resahantsika atao anatin'ity fanadiadiana manaraka ity zay iarahana amin'ny sitraka rahariny zatovo fantatra moa fa ho fanatsarana ny tontolon'ny fampianarana ara-teknika eto Madagasikara dia ampidirina amin'ilay antsoina hoe établissement autonome ny lycée teknika amin'izao fotoana izao ka ny eto Mahajanga no isantarana an'izany raha ny fanazavana voaray. Ho atao établissement autonome ny lycée technique eto amintsika raha ny vinanasa ny ministera ny fampianarana ara-teknika sy ny fampiofanana arakasa ny lycée technique ny Mahajanga araka izany no anomboana azy io izay fantatra fa tafiditra amin'ireo 20 anisany manara-penitra eto Madagasikara raha ny fanazavana azo. Nisy araka izany ireo fiapetra takina afahana miroso amin'izay fanatsarana izay. Dia mety ho lasa établissement autonome ireo lycée technique ananantsika. Dia tomboka zany amin'ny lycée technique ny Mahajanga io izy io moa zany anisan'ny tafiditra anatin'ny 20 pilote eto Madagasikara ka mila fanomanana zany eo amin'ny norme ara-pitantanana fanatsarana ara-pitantanana norme pédagogique ny discipline mazava ho azy fa tsy farany fa lehibe indrindra ny norme ny kalitao ny ireo mpampianatra zay ao anatin'izay dia ezana koa amin'ity taom-pianarana manaraka ty isokafa ny partenariat bebe kokoa eny fa ny toerana na anivelany. Raha ny lycée technique eto amintsika eto Mahajanga manokana no jerena dia efa maro ireo fanatsarana natao mba ho tombontsoany tsirairay indrindra fa ireo mpianatra raha ny voalaza ny taleparitra hatrany. Zay ihany koa no iverenatsika vetivety eo amin'ny tontolon'ny fahasalamana misy zazalahy kely iray 7 taona no marary mafy amin'izao fotoana izao eto amin'ity tanànany Mahajanga ity ny fianakaviana ankehitriny miaraka amin'ilay zaza marary mangataka fanampiana amin'ireo malagasy mpiray-tanindrazana amin'ireo zay malala-tanana amin'ireo zay manan-katao ny fianakaviana izany zazakely 7 taona zay marary izany ahitana andry zareo amin'izao fotoana izao dia eny amin'iny lapan'ny tanànany Mahajanga iny efa nanomboka omaly eo anoloan'ny lapan'ny tanàna no misy ny vata fandrotsahana izay fohy ho fanampiana amin'ny resaka fitsaboana an'ity zaza marary ity. Famotinana ny vaovao. Ankizilahy kely 7 taona no marary amin'izao fotoana izao tratry ny reny aretina misy fivontosana amin'ny maso reny ity zaza ity. Tonga eto Mahajanga ny fianakaviana mataka fanampiana amin'ireo malala-tanana eo anoloan'ny lapan'ny tanànany Mahajanga no ahitana azy ireo ho an'ireo zay terepana anampy an'ity zazakely zay marary ity noho izay fivontosana eo amin'ny masony izay. 7 taona io zaza io manombo razany anarany zay boka bekobay boka ambany ambalabe amin'ny ampelampen'ny fanjava zay zany tamin'ny avianay zany raha tamin'ny volana juin nitomboany aretina io dia sitrika izao mbola tsy netiny satoka zany ny aretina tsy raha arety boka agnatin'ny kibo fa efa volana mahery kely zany ny aretina tagnomban'izay zay miezaka misabo fa mbola tsy hitana le zaza. Amin'ny sabotsy fa 4 ny volana novambra izao ny fotoana zay nomeny mpitsabo iakara ny ireto fianakaviana ireto any andrenivohitry Madagasikara afahana manatanteraka sy manohy ny fitsaboana zay tokony atao aminy. Nandeha tamin'ny dokotera tato Androva zany zahay dia nagnome taratasy zahay zany izy fa tsy vita eto sarobaka ny escalera dia manonga Antananarivo zany taratasy nazonay zany. Io zany tsy nazavaindreo fa mila vola mafimafy magnano izy ty agny fa misy manao l'escalera nareo avy agny mafimafy. Izy tsy nagnazava hoe zany vola mety avitana izy ty avy agny. Dia zay zany ny zavatra mampangataka zay magnetana ny ray aman-dreny ny tanàna indrindra ny fokon'olo zay malala-tagnana mba ampiana zay amin'ny aretina ahita fitsaboana amin'ity saika ty miara-mitsangana atsika fa mangataka aminareo vahoaka zay ampianareo zahay raha fa mahazo vola tsy zahay rery no mitsangana mandeha fa mbola magnetana koa mba andeha amin'izay tany handesana izy io mba zay tsy mahitany plasy ombaza magnetanareo vahoaka zay mbola misy namana mitsangana koa magnatitra amin'izay toerana io mbola mangetahetanareo zay topolafinareo fa atya zabohanareo zahay e. Ity no tonga amin'ilay fitenenana hoe voinkava mahatratra
ka manentana an'ireo malagasy piraitany razana ireto fianakaviana ireto mba anampy arabola ahafahana manohy ny fitsabona any ity ankizylakely 7 taona ity any andrenivohitry Madagasikara ny toerana voalaza fa anatanterahana izany eo amin'ny lapantanàna kosa no toerana ahafahany tsirairay manatitra izay voatsirambiny tanany amin'ny fanampina ny fianakaviana any an-tanàna rehetra araka izany vohikava mahatratra izy iny resaka aretina ihany koa ny resahana eo tsy manana vola hoentina anoizana ny fitsaboana intsony ny fianakaviana satria dia efa nisy ny fitsaboana izay natao tamin'iny zaza lahy kely araka ny hitantsika tamin'ny sary teo iny fa mbola tsy nisy fiovana ny toe-pahasalamany ka voatery tsy maintsy hoentina ny andrenivohitry Madagasikara araka nambarany ny mpitsabo ahafahana manohy an'izany fitsaboana izany any an-tanàna rehetra mbola eny amin'ny lapantanàna ny mahajanga eo anoloan'ny lapantanàna no ahitana ny vata fandrotsahana zay foy amin'ny fanampiana an'izany ankizylakely misy fivontosana eo amin'ny ilany masony izany fa vaovao manodidina ny resaka fifidianana mbola mitana ny sainy maro eto Madagasikara amin'izao fotoana izao manomboka androany alarobia fa 1 ny volana novambra no anao fampitahana nireo fitoriana zay mipetraka eny amin'ny ACC tamin'ny fifidianana filoham-pirenena zay natao tamin'ny alarobia fa 7 ny volana novambra lasa teo iny ary efa tapitra ihany koa amin'izao fotoana ny fepotona zay ahafahany ACC mandray ny fitarainana sy ny fitoriana mikasika n'izany fifidianana izany anomboka zany ny asan'ny ACC indray eto tapitra tamin'ny 12 ora alina hifo androany alarobia fa 20 ny volana novambra ny fepotona ahafahany ACC na ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana mandray ny fitarainana sy ny fitoriana atamin'ny fifidianana filoham-pirenena izay no tanterahana ny fa 7 ny volana novambra lasa teo iny araka ny lalàna misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana 7 ora aoriny amoahany seni na ny voamera-pirenena maleo tena misahana ny fifidianana ny valim-pifidianana vonjomaika ofisialy no fepotona ahafahany ACC mandray ny fitoriana mikasika ny fifidianana ny fanafoanana ny birao fandatsam-bato no ny tsy fitoviany ny fitanana antsoratra no ankamaroa ny fitoriana azony izy ireo mbola odiniana tsara ireo fitoriana ireo izay vao afaka manapa-kevitra ny ACC na ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana manana 9 andro izy ireo manomboka androany alarobia fa 20 ny volana novambra 2024 hikarakarana sy hamoahana ny vokatra ofisialy ho an'ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara araka ny lalàna adian'ny ACC ireriany no nameny ny lalàna hamoaka ny valim-pifidianana amin'ny fomba ofisialy ivinavinainy hivoaka farafahatarany ny fa 20 ny volana novambra ho avy izao ny valim-pifidianana ofisialy ho an'ny fifidianana filoham-pirenena afiodinana voalohany zay ny vaovao mikasika ny fifidianana fa ndrasatsika indray ny fanapahan-kevitra raisy ny avy eo anivony fitsarana avo momba ny lalam-panorenana mikasika n'izay voka-pifidianana zay no tanterahana teto Madagasikara zay fifidianana filoham-pirenena malagasy fa fotoana narahantsika ny vaovao misongadina amin'ny gazety mpivoaka isan'andro ihany koa zao miaraka amin'ny Aldora Kotorlala ny gazetiko avetrany no anokafatsika ny vaovao misongadina gazety anio antoko VHT fifidianana miantso ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana amoaka ny vokatra tena izy midongy atsimo zaza iray nalanan-keriny olona 5 midorana velona mpanakanto vaiavy sila hitety amin'ny Eropa mandritra ny iray volana ny gazety iny vaovao faritra fanakanan-dalana tany amin'ny lalam-pirenena fa 430 sy no iray namoiny ainy mpandeha enina naratra mafy eo amin'ny trangany tsy fandriampalemana vehivavy roa sy lehilahy 5 no voasambotry ny mpitandro filaminana lehilahy antitra 70 taona hitafaty feno dia niantsy tao antranony ny gazety ako ny Madagasikara Andry Rajoelina nandraona ny malagasy sy ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana misy ny tory eny amin'ny haute cour de justice fanafiana farmasia tao Ampefilo
mpanjiferay lavony bala ny rejiola marika tatandraza nahiditra amponja any ambovombe. Ny gazety La Dépêche de Madagascar, audition Bianco, l'affaire mbola rajona des routes, les faux prophètes ady amin'ny fakanan-keriny tsy mahavaolana ny gouvernement Tantsay. Ny gazety Les Citoyens, accusation contre Andry Rajao et Mafal, premier gros dossier pour la haute cour de justice. Ny l'Express de Madagascar, mitatitra ny ako ny famoana ny voka-pifidianana. La haute cour constitutionnelle sous forte pression, lazay ny gazety eto fa betsaka ireo trindry izay mahazo ny fitsaranavo momba ny lalampanorenana. Ny La Lune de Mire, mitatitra ny raharam-bola Rajaona eny anivo ny Bianco. Betsaka hoy ity gazety ity ny fampitambavao tsy marina ary fanalambaraka ho an'ity mpanolotsainy ny filoham-pirenena teo aloha ity. Ny gazety Markoditra, ACC Ambohida ilalao baolina tsy ampirivotra. Jean-Louis Robinson, sazio izay nangala-bato. Gazety Taratra kosa, Ambovombe Androy nahiditra amponja imarika tatandraza. Premier ministre Antsay Christian makalesona tamin'ny fifidianana ny gouvernement ankehitriny. Naverina no adiodina imbola Rajaona nentina teny amin'ny Bianco koa ira zay mamonjy Claudine. Ny gazety Tia Tandrazana, marika Ravalomanana manangana firenena miaraka amin'ny vahoaka. Fanafihana Jiola teny am-Piefilo, olona iray no namoniny ainy. Andry Rajoelina azo ahintsana tsy ho kandida. Industrie malagasy misedra olana amin'ny fidirana ireo vokatra vahiny. Ny gazety Trihatra, Ravatomanga sy Rajoelina disokajy eny amin'ny Bakarté manjaka ny fifanambadian'ny mpianakavy. Ministra ny mponina mandany volam-bahoaka fotsiny. Zay ihany koa no mampiditra antsika amin'ireo vaovao sy maresaka avy any ivelany zay voaray tamin'ity antoandro ity. Nitrangana lozam-pifamoivoizana ny fiaran-dalamby tany Espagne omaly ka nisy ny olona zay namoy ainy tamin'izany ary nisy ihany koa ireo olona naratra. Hitantsika eo ihany koa fa polisy iray tany a Bruxelles no niara-ny herisetra ka naratra mafy. Amin'izao fotoana izao eo ampitadiavana ny tovolahy nanao ny herisetra io ny mpitandro ny filaminana any antoerana. Direl Brice no mitatitra an'izay vaovao avy any ivelan'izay eo amin'ny sarin'ny France 24 no anarana ny vaovao. Une personne a été tuée et 49 autres blessés, dont 5 sérieusement dans le déraillement d'un train. Olona iray no maty ary 7 naratra mafy vokatry ny lozam-pifamoivoizana fiaran-dalamby na lamasinina omaly tany amin'ny commune Bakaris izay toerana 530 kilometatra tsy idirana ny tanan-dehibe ny Catalane ny Espagne. Misy 330 ny mpandeha tao anatiny ary raha ny fantatra dia niala avy any Espagne ity lamasinina ity ho any Barcelone ka noho ny tandrevaka nataon'ny mpamily izay variana miresaka amin'ireo mpandeha nampiala lalana ity lamasinina ity ka izao nivadika izao. Nanapitrotraka ihany koa ny lalana izay efa miotsaka no norambe any an-toerana. Taorian'ny loza dia tonga ireo mpamonjy voana nanao ny asa famonjena ka efa manaraka fitsaboana avokoa ireo mpandeha naratra mafy. La région de Valence ainsi qu'à Tenerife où la mer s'est engouffrée dans plusieurs bâtiments à proximité du rivage. Polisy iray naratra mafy vokatra ny tsindrona antsy nataon'ny lehilahy iray tany Bruxelles omaly maraina. Teo anoloan'ny lalana eo akaikin'ny toeram-piasan'ny polisy any an-toerana sehoany ity loza ity. Nisy fitaovam-piadiana teny amin'ilay polisy fa tsy vitany intsony nampiasa izany noho ny tsindrona antsy mafy loatra nahazo azy. Hatreto dia tsy fantatra mazava ny tena antony nanaovan'ilay tovolahy ny fitsondronana antsy an'io polisy io ary amin'izao fotoana izao dia efa eo am-pikarohana ny navanindozan'ny polisy rehetra any Bruxelles. Ilay naratra kosa dia efa manaraka fitsaboana any an-toerana ary tsy misy ahina ny ainy. Tamin'ity andro ny alarobia fa 1 ny volana novambra ity ny farana teo ny vaovao teto amin'ny radio telenakay. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny fara ny sorana ihany koa ireo namana mpiara-miasa izay nanampy ka nafahatsika nanolotra ny renan'ny Tsipriam-baovao teo ireny. Fotoana metrako ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray tompoko lahy sy tompoko vavy.
Cours CPE mangarivotra sy annexe CPE eo amin'ny plaque bactei efa misokatra ny fisoratana anarana ho an'ireo izay hanao cours BEPC sy bac série ACD mbola mitohy ny fandraisana mpianatra ho an'ny deuxième vague. Lycée privé Armandine tsara mandroso ambony mpampianatra efa zadra raha voka-panadinana tsy mena mitaha amin'ny hafa fampianarana manaraka ny toetrandro vonjovonjo eo fa voafetra ny toerana.